ao anatin'izay politika izay ihany nisionana eo amin'ny filoham-panjakana efatra dia ny amiraly Raziraka, ny profesora Zavelbera, Andriamatoa Marc Ravalomanana ary Andriamatoa Andry Rajoelina no vahaolana tokana ahafahana mamoaka ny firenena amin'ny krizy raha araka ny hevitra Andriamatoa Fanja Lalaina Lazare avy amin'ny ankolafy Zavelbera. Fanazavana mahakasika an'izay no arahantsika ry. Ny pody le fitokisan'ny olona amin'le FFKM satria zay zany anisan'ny na dia atao hoe naombona tsy naombona le teny hivato anisan'ny fanesena lehibe zany fitambaran'ny ray aman-dreny ampiangonana efatra amin'izao fotoana zao zany. Izy amin'izao moa tsy mitovy tamin'le voalohany tamin'ny Maputo. Président Andry Rajoelina misy proposition, président Ratsiraka misy, ny président Zafy moa ny azy tsy efa felina intsony fa hoe l'état généraux. Donc président Ravalomanana koa misy atao live eny io e. Donc tsy hisy mihitsy zany marina azoko tsara mihitsy ny tianao tenena satria misy olona amin'izao moa manofinofy teo premier ministre vetivety eo. Mieritreritra hoe mikorotany ty zavany sy ty dia zany tena bien placé. Fa iny izy afaka manofinofy ihany fa jerena le réalité misy amin'izao fotoana zao hoe premier ministre amin'izao fotoana zao hitantsika tsara hoe mahasamihafa n'le tetezamita nisy teo zany nanomboka tamin'ny feuille de route sy ny avy ny jusqu'au comité international teo foana.